Tsy misy ny fiantsoanareo herivelona amin'ny fanapaha-kevitra mandritra izao fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana avy amin'ny Ceni. Raha ny fanajavany antoko politika HVM androany. Manao izay saimpatiny ity vao merama leo tena misanany fifidianana ity. Amin'ny fanatanterahana ny asany izay anaovan'ireo vondrona antoko politika antsoavo mikasika ny tsy fanarandalana hita. Manaporofo ny tsy fahaleovantena ny Ceni ihany koa ny fomba fiasa izay manday ireo fanamariana omeny ireo mpiantsehatra. Eny, mahagaga ny moa ilay valiteny satria mampametra-pantaniana anay hoe aiza ho aiza ary ny fahaleovantena ny Ceni raisin'ny mpanohitra mihitsy izay mpanohitra azy satria ny Ceni any ami de tout le monde, ami zany hoe namany antoko rehetra na amin'ny fitondrana na tsy amin'ny fitondrana. Lay tokony hananany le principe de neutralité sy ny transparence le mangarahara amin'ny fifidianana de tokony nampanantso izy. Zay ny ataoko hoe ny comportement tokony raisin'ny Ceni voalohany. Mampanay le izy satria zao ny lay ahiahy ifantenena foana mahakasika an'ity doublant ty. Ka sanatriavina zao a, lay mahatonga an'zareo mihemotra foana io mety mbola misy olona tiana hampidirina tsokosoko avy any, misy olona mbola eritreretina tokony ho tafiditra nefa tsy tafiditra avy any. Raha hanao an'izany izy de tokony miera, averiko indray mandeha miera ty amin'ny mpanao politika ny herivelona rehetra satria ny fifidianana dia tsy any Ceni mihitsy. Fa fikarakarana fotsiny azy fa ny fifidianana dia raharaham-pirenena any antoko politika io, any fiarahamonim-pirenena io ary tsy any fanjakana ireran'ny fahitambarana. Sarotra ho an'ny antoko politika araka izany ny anao ny PV de validation ny lisim-pifidianana. Io fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana io izay ahinatra any am-boalohany fa tsy ho vita raha ny fomba fiasan'ny Ceni ankehitriny. Arak'le tenenina teo ne io lis fanaovana refonte io le tena asa be amin'izy io de le hoe le saisie sara marina fa ny Ceni hatramin'izay de tsy navita le saisie ny le liste électorale zay fanavaozana isa taogna regny tsy navita le saisie ny tenenako ka nahatonga ny regny doublon regny a raha tamin'ny fifidianana farany a teo. Ny dikan'izay a mifamaofao tanteraka ny fanaovana an'ity a fifidianana ity raha ny liste électorale ny jerena. Ny dikan'izay koa andeha sy mbola azo lazaina hoe demokratika i Madagasikara raha ara-fifidianana ny jerena. Raha ny zava-misy efa intelo zao noho ny ovany daty amin'ny fikatonana vonjimaika ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana. Hatramina nomboany tamin'ny voalohany volana novambra 2024 ny lisim-pifidianana izay miteraka resabe ny fangaharany ankehitriny.